finatranotiavana malala notsika miaona toy izao a miainy ten'Andriamanitra indrindra anatin'izao karemy fa mitoana kristianina iainantsika izao mba azona maneho ny voninahitr'Andriamanitra. Ho aminareo ny fahasoavana sy mifamindram-po ary ny fiadanana fa n'Andriamanitra ray sy Jesosy Kristy zanak'indray amin'ny fahamarinana sy ny fitiavana. Amen. Talata 12 Martsa 2022 vanjinantsika andro hevitra manao hoe miantso amin'ny fibebahana ny tompo. Andeha ry havana idera sy ankalazan'Andriamanitra isika. Ananatra anao a Jehova fa nanitona niakatra ianao ka tsy nataonao fifaliany fahavaloko aho. Jehova Andriamanitra nitaraina taminao aho dia nasitranay ianao. Jehova efa napakatra ny fanahiko avy tany amin'ny fiainantsika ianao. Efa napody ny aiko ianao mba tsy ho isan'izay midina ny andavaka aho. Mankalaza Jehova ry olony masina ka miderany anarany masina. Fandray ny mpimasy ihany ny fahatezerany nefa mandritry ny andro iainana kosa fakasitrahany. Amin'ny hariva dia misy tomanina tonga hivahin'ny lokala fa noho ny maraina kosa dia misy fiompiana. Amen. Andeha hivavaka isika. Ry Tompon'Andriamanitra io, Andriamanitra miantso olona hitoro ny fanjakanao ianao, ka miendrika io dia raina. Ary tsisy manakana anao izany noho ny herinao sy ny asanao, fa Andriamanitra tsy toa ianao. Mahatsiaro sy mitsinjo ary mamonjy sy miaro anay. Misaotra anao izay ny amin'ny fandamihanao ny fiainanay, fa afaka manavoanay ianao ary jorovavy lobenao amin'izany koa izahay. Midera sy mankalaza ary ny voninahitra narinao masina izay Tompo. Be ny fahatsoanay, koa mifona aminao, mamindra fo aminay, mamelahany erikay. Fanamasino, midira ty anatinay raha sy andray niafatra tsara avy amin'ny mofonainy izay. Aizanay mitondra ny tenanay araka ny sitraponao ny amin'ny fiantsonao anay. Mitenena ary Tompo, fa mivonikiananao izay. Aminaran'i Jesosy Kristy mpamonjy anay. Amen. Ravana malala, ny ofinainao antsika amin'ny tino ity dia hitanao amin'ny filazantsara nosoratan'i Marka. Marka toko voalohany ka ny andiny voalohany ka hatramin'ny fahavalo. Nivaky toy izao aminaran'i Jesosy. Ny andohan'ny filazantsara ny Jesosy Kristy zanak'Andriamanitra. Araka izay voasoratra misy hampaminany hoe indro izao maniraka ny sirako elohanao izay amboatra ny lalanao. Injany ny feon'ny miantso mafy ny anefitra hoe amboary ny lalan'i Jehova, ataovy mahitsy ny lalakaleha. Dia niseho Jaona izay nanao batisa tany anefitra ka nitoro batisa ny fibebahana ho famelan-keloka. Dia nandeha nanatona azy ny tany Jodia rehetra sy ny mponina rehetra tany Jerosalema ka natao batisa tao amin'ny ion'ny Jordany reny rehefa niaiky ny fahotany. Ary Jaona nitafy lamba volon-drameva ary fehikibo hoditra no tamin'ny valahany ary ny fihinany dia valala sy tantely remby. Ary nitory izy ka nanao hoe avy eo aoriako ilay mahery noho izao ka tsy miendrika hiondrika amin'ny fihakapany azao. Izao efa nanao batisa anareo tamin'ny rano fa izy kosa hanao batisa anareo amin'ny fanahy masina. Amen. Ray masino, manamasinanay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ravana malala, ao aminao ny fiadanana, dia ilay fiadanan'ilay Jesosy Kristy mpamonjy anao. Ny mofinaina nivakina tamintsika teo, filazantsara Marka toko voalohany dia voalohany ka hatramin'ny fahavalo, dia milaza ny amin'ny Jaona mpanao batisa.
ilay mpelo lalana an' Jesosy izay mpitoro ny filazantsara ny ambatisa ny fibebahana. Ary dia mba reto ry havana, ny mpitoro ny filazantsara dia izao feno fanetretena. Taritra teo amin'ny Jaona izany, feno fanetretena. Dia hoy ny andininy fahenina, ary Jaona nitafy lamba volondrameva ary fehikibo-hoditra mitamby valahana. No marihana manokana ry havana ny fitafian'ny Jaona mpanao batisa eto, fitafian'ny olona mahantra, sakafon'ny olona mahantra, maneho ny iraka nampanaovy ny azy zany, ny aloha lalana an' Jesosy Kristy ilay manaiky ahantra mba hamonjy ny mahantra izy. Modely amin'ny fanetretena ry havana ny mpitoro filazantsara ary amin'ny fitafy sy amin'ny fihinana. Amin'ny mpitoro filazantsara na dia ny fitafiana sy ny fihinana aza dia efa mitoro filazantsara sahady. Koa dia izao adidin'ny mpitoro filazantsara ny mitandro ny asy mihiraka nampanaovina azy izany mba hanamora fampitana ny filazantsara. Izany ry havana, zava-dehibe taizany ambaraten'Andriamanitra zany. Fa ny mpitoro filazantsara dia feno fanetretena. Ary dia izao manambara an' Jesosy Kristy. Izany koa manambara an' Jesosy Kristy. Ary nitoro izy ka nanao hoe avy eo aoriako ilay mahery izany, andininy fahafito. Mbola tamin'ny fanetretena lehibe ihany ry havana ny teorin'i Jaona mpanao batisa an' Jesosy. Nolazainy mihitsy fa tsy mendrika hiondrika hamany fiakapany azy izy. Nihetry Jaona mpanao batisa mba hanahatra an' Jesosy Kristy tamin'ny toro-teny nataony. Toy izany koa ry havana no tokony ataon'ny mpitoro ny filazantsara. Jesosy Kristy no toriana amin'ny fanetretena rehetra. Jesosy Kristy no asandratra ao anatin'ny toro-teny. Ka raha milaza momba ny tenany azy amin'ny mpitoro-teny dia milaza fanetretena mitarika ao amin'ny fanandratana ny fahalehibiazan'i Kristy. Izany ry havana. Rehefa hitoro ny tenin'Andriamanitra ianao dia izany ny ambarany hoe mpitoro filazantsara, feno fanetretena ary manambara an' Jesosy Kristy. Saingy izany, raiso izany ho voninahitran'Andriamanitra. Amen. Dia hivavaka isika. Andriamanitra, misaotra ny mofinaina nomenao anay izay milaza ny amin'ny mpitoro filazantsara amin'ny fomba rehetra fa olona feno fanetretena izany ary manambara an' Jesosy Kristy tokoa. Mivavaka aminao izay ny amin'ny asa nomenao anay, velomanay. Amelomanay ny ankonana. Ianao no hanavoanay hatrany amin'ny fifandraisana amin'ny mpiara-miasa aminay. Mba ho tsara izany, ka esanay tahaka no anao fa tsy no an'olona. Tompo, mihoasa ireo mitady izany. Tompo, mivavaka aminao izay ho andreo marary mila ny vavakay. Atsoro ny tananao anendrindrofo sy ny aretina rehetra. Hikasika ny marary ka nasitrana azy. Toany ny asa fitsaboana, atanjao ireo azony mantso, ampio ireo marisokolona sy ireo sahirana, ireo trapoana, tsy njovo raha ny ampigadrana. Mitaheny amin'ny azakazaka ataonay ka amparizanao anay amin'izay ataonay sy ny fikasanay rehetra. Tahio ny fianarana, ny fitezana ataonay. Tompo, vonjeo ny firenenay. Ena votsy izay, aminaran'i Jesosy Kristy mpamonjy anay sy hivavanay, no angatana izany vavaka izany. Miaraka amin'ilay vavaka nampimbonanao anay manao hoe: Ranay o izay ny an-danitra, ao masina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao etỳ an-tany ho tahaka ny an-danitra. Mihona izy anona sahaza ho anay, ary mamela ny erikay tahaka ny namelanay izay meloka taminay. Ary aza mitondra anay amin'ny fakapanahy, fa manafanay amin'ny ratsy. Fanao ny fanjakana sy ny hery, ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raha finoana ry havana ny tsodrana tolotra anao aminaran'i Jesosy Kristy. Ho aminareo ny fiadanana ary fitiavana mba finoana. Avy amin'Andriamanitra Ray sy Jesosy Kristy Tompo. Ny fahasoavana ny eo aminareo izay rehetra tian'i Jesosy Kristy Tompontsika, amin'ny fitiavana tsy mety levona. Amen. Ho an'Andriamanitra hery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina.